Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Miarakamitra ny kalan'ny Lecoeur et la Voix de Madagascar hatranianao manolotra ny araba finasa ombana firarenjoro. Tsy mbola voaverina tanteraka ny volandreo mpanjifan'ny Banque Industrielle et Commerciale de Madagascar na BICM. Raha ny fanarahana dia atao intelo mandoa ny volan'izy ireo. Raha toka voaloha avokoa ny ampahambola roa voalohany dia atreto tsy mbola hita soritra ny fandoavana ny ampahany fahatelo. Raha tokony tamin'ny volana aogositra teo no nanatanterahana izany. Arahantsika ny fanazavana entiny tompony ndraikitry ny seraseran'ny fikambanan'ireo mpanjifan'ny BICM Hamisa Raimahefa. Nandritra ny conférence de presse nataonay farany a dia nametraka fepotoana 8:30 zay ho an'ny fahefana Mahefa amin'ny fandoavana ny volanay izay mipetraka tao anatin'ny ACD BICM. Nangina tapoko izay noho ny avy eo satria nisy nitoedra raha politika izay somary ny vaivay. Satria ny ACD BICM dia fikambanana tsy politika. Dia nisafidy ny angina izay tao anatin'izay fotoana izay nisy nitoedra raha politika izay ny vaivay teto amin'ny firenena. Ny fahanginanay nefa tsy nidika fipetrapetrahana fotsiny fa tany ambady izay dia niezaka nanantona an'izay tompony andraikitra rehetra no heverinay fa azo hitarainana sy mety havany olana izay mianjady amin'ny ACD BICM. Anisan'izany ny CSPF izay tompony andraikitra voalohany tamin'ny fisotomana ny lisansa ny banque io. Saingy rehefa tonga tany izay dia nahazo valiteny hoe nahazo didy entitra ry zareo fa tsy afaka nianjay anay mihitsiny. Mitohy foana koa ny hetsika izay nataonay izay fitakiana milamina ny fidinana an-dalambe ny fanehoana ho hitan'ireo tompony andraiky fanjakana rehetra ny fitakiana izay tadiavinay ACD BICM. Ny vadika ny fotoana nandeha ny orana tsy aroteny izay ankehitriny fa tsy nisy ny aino, tsy nisy namaly, tsy nisy ny teny. Anefa izay mitodika amina fanjakana Mahefa sy fanjakana tandalana izay manome toky isan'andro fa miaro ny fananam-bahoaka. Tinay ACD BICM manambara fa fanananay ilay izy. Zavatra nisy asaranay a mangataka re zahay. Arovy ny fanananay izay ny zavatra angatanay izahay ho izahay araka ny teneteny amboloany dia tsy mangataka pitie famindrapo, tsy mangataka fanampiana fa mangataka ny zoma olom-pirenena tsotra anay sy ny zoma olona manana petra-bolanay tao amin'ny banky izay nakatona avereno ny volanay. Izay ny fitakiana ataonay manomboka androany izay satria milamina ny toedraraha politika ary ilay izy tsy tapaky ny birao fotsiny ihany manomboka tsy voafehanay tsony ny fitsotra an'ireo client rehetrarehetra izay mikambana ao anatin'ny association BICM ka matahotra izahay mampatonga ny anao fanambarana iresaka amina ray aman-dreny olom-panjakana amin'ny filoham-pirenena angatahanay ray aman-dreny aomeo farafaratsiny omeo baiko ny tompony andraikitra tompoko mba hame fotoana mazava tsara farafaratsiny ampilamina ny sainay hoe robina ny volanay no reglena dia hipetraka izahay. Rehefa mafy dia mafy ny zavatra mahazo anay ankehitriny a voatery miditra findramam-bola ray aloha izay andaniny fa indrindra noho ilay fandoavana an'ilay première tranche sy deuxième tranche izay ny fanelanelana ray volana dia ny verina tao anatin'ny fonay ny fanantenana sy ny fatokisana fa ho reglena ilay troisième tranche dia nanomboka izahay nanao fifampirarahana arakasa taman'olona sahady. Ankehitriny dia maro aminay ny indehan'ny olona fa hananan'olona vola. Ankehitriny dia maro aminay no tadiavin'ny olona toriana satria tsy voalohany volanyzareo izahay nefa nytokinay dia nireglena n'ilay troisième tranche. Mangataka izahay a mba hoenoa ny tompony andraikitra Mahefa.